Haleloia. Hatramin'ny fotoana manaraka antsika amin'izao alim-bavaka izao. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Aleloia. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika dia hanadio antsika ary hangataka ny Fanahy Masina ihany koa hiteny amintsika satria efa eto izy miaraka amintsika ary eto izy hanambara izay rehetra mbola tsy fantatsika. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Eny Andriamanitra Tompo Rainay any an-danitra ô. Ndreto izay Jesosy ô mangataka ny ranao hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanasa anay. Ny ranao hanadio anay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao izay. Ny ranao hanasa anay. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny rano masina. Ny ranao masina. Ny ranao Jesosy ô hidina eto. Ny ranao nidina eto hanadio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao hanasa anay. Ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Diovy amin'ny ranao ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao soa Jesosy ô. Hanadio ny foko. Ny ranao soa Jesosy ô. Hanadio ny tanako. Hanadio ny lohako. Hanadio ny masoko. Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Manadio manasa ahy. Ny ranao ihany koa no afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy ô. Afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy ô. Afafy amin'izao toerana izao. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Afafy ny ranao Jesosy ô. Afafy ny ranao Jesosy ô. Ny any anatiko any. Ny amin'ny fisainako, fieritreretako. Ny amin'ny lelako. Ny amin'ny tanako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manasa ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao Jesosy ô, ny ranao tao Kalvary, ny ranao Jesosy ô, nanadio anasa ahy, izay namonjenao ahy, Jesosy ô, tsisy afaka manintona, tsisy afaka manasa anay, Jesosy satria ny ranao dia misy hery sy fahefana, ny ranao Jesosy ô, manasa ny fitafiam-panahiko, ny tasitasy rehetra miala miongotra, Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny akanjoko, manadio ny fitafiako, manadio ahy ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manasa ny akanjoko, manadio ny akanjoko, mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana-tsy hita. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, izay tsisy kilema, ny ran'i Jesosy, manala ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana-tsy hita. N'iza n'iza mitondra ny anarako, miampanga ahy any. Ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry manadio manasa. Haleloia. Manasa ny ranao Jesosy. Manasa ny ranao Jesosy. Manasa ny ranao Jesosy. Manasa anay ny ranao. Manasa anay ny ranao. Da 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 da. Ny ran'i Jesosy manasa izay rehetra mihaino an'izao video izao. Ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema mikoriana any amin'ny tsirairay avy. Izay rehetra mandre an'izao video izao, izay rehetra mihaino an'izao tenin'Andriamanitra izay hotorina eto izao, ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta hikasika ny mpihaino tsirairay avy, hikasika ny mpihaino tsirairay avy. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra Jesosy. Fijalianao no tompon-dahiko. Misaotra Jesosy. Alléluia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Hiteny amintsika indray ny Fanahy Masina. Fanahy Masina indray hiasa eto. Fanahy Masina indray hanokatra ny masom-panahiko sy ny masom-panahinao. Izay mbola tsy fantatsika, mbola tsy henontsika indray no ambarany amintsika. Fanahy Masina ô, midina satria Ianao no Tompon'ny teny. Midina satria Ianao, Fanahy Masina ô, no mampiteny. Ampietreo ny tenako. Ampietreo ny tenako. Voako Ianao, Fanahy Masina, hidina eto. Fanahy Masina ô, kasiho ny fon'ny mpihaino tsirairay avy izay tafalatsaka miheno an'izao vidéo izao. Fanahy Masina ô, kasiho. Fanahy Masina ô, sokafo ny masom-panahiny hahatsiaro tena hibebaka, hahatsiaro tena hitady Anao, hahatsapa tena hiova, hiala amin'ny fiainan-dratsiny rehetra. Alléluia. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô. Haleloia. Eto ianao Fanahy Masina ô manatrika. Eto ianao Fanahy Masina ô. Haleloia. Kasiho ny fonay. Kasiho ny fonay. Kasiho ny fonay. Kasiho ny fonay Fanahy Masina ô. Eo am-pandoliana izay kasiho. Eo am-pandrenesana izay kasiho. Eo am-pandrenesana anao izay kasiho. Fanahy Masina ô, anehoy ny herinao, anehoy ny voninahitrao, Fanahy Masina ô, satria Fanahy mahery ianao, mampahafantatra izay tsy fantatray, mampahalala izay tsy hainay. Ny herinao dia hery mahery, ny herinao dia tsy herin'olombelona. Fanahy Masina ô, kasiho izay, midina ianao, mitenena amiko ianao, mitenena amin'ny mpihaino ianao, mitenena aminay ianao, ambarao aminay ny sitraponao, ambarao aminay izay sitraponao. Tsy ny sitrapoko no hiteny eto, tsy izaho no hiteny eto, fa ianao.